ny fampanantenana ny fanahy masina no resan'ny evanjely fa ao amin'ny vakiteny voalohany no hiompanan'ny fampianarako androany hanao katesiziny vavaka sy ny hira isika amin'izao toriteny zao moa zany pasivina aloha zany novoalazan'ny vakiteny voalohany teo any amin'ny faritsy Masedonia amin'izao fotoana izao zany no misy andry Paoly amin'ny fitorian-teny faritany midadasika io Salomé région zany Salomé amorony mania izany Masedonia zany dia misy vilona anankiray mitovy amin'ny Ambositra asiana hoe Philippe io tanànan'ny Philippe io tena tanàna maresaka zany azy zany sabazaza ny mampalaza azy ohatran'ny Ambositra fa zavatra hafa dia tao Philippe nisy olona anankiray izay manana zanaka vavy io zanaka vavy io ohatrany hoe itoeran-javatra zany dia maminany izy vao mahita olona izy tonga dia miteny hoe ianao dia anoatra n'izao dia hazo an'izao anao androany dia mahazo tokoa le olona dia azon'le ray aman-dreniny vola be le kialakely io amin'izy itoeran-javatra zany dia miteny maminany sy ny sisa fa ry Paoly mahita hoe demoniany no agnatin'ny kialakely io vehivavy io niteny tamin'olo hoe rainy lehilahy hitanareo mandehandeha rainy no manoro anareo ny lalana mahavonjy dia rehefa avy eo moa Paoly zany tonga dia niteny hoe or demony miala amin'io vehivavy io nyagnina amin'izay le izy tena fidiram-bola le mahazo vola igny satria dia honina mizokikikely sa mahavita ninina koa rehefa niala ny demony tezitra le ray aman-dreniny tamin'izay fotoana izay dia nitoroka any Paoly tamin'ny pôlisy dia nogadraina i Paoly sy Silasy grave be ny fagnagadrana tamin'izany tsy menoty vy ohatran'ny gendarme sy pôlisy amin'izao reny ny menoty fa misy hazo ngeza be dia misy lavaka omby tenda ao sy omby tagnana omby tongotra ambany sy ambony dia hidinao raikitrao zany agnao bloky hazo raikitrao agnao dia raikitrao ny tendanao zay ny fagnagadrana zay zany le tantara teo dia zao no tena zava-dehibe amin'ity nogadraina i Paoly sy Silasy tany Philippe tokony ho misasakalina ny hira ny deran'Andriamanitra izy ireo dia rehefa avy eo nanafaka azy Andriamanitra nisy horohoro-tany dia rehefa avy eo niosongosona ny fototsy ny trano dia vaky ny varavarana nipitika le zavatra nanagadra azy zay zany ny fanafahan'Andriamanitra fa hira ny nataon'izy ireo dia zao ary le izy zany tiako tenenina amintsika isika kehitriny mety zavatra tahaka an'izany no managadra atsika fa mety lafiny ara-panahy problème isan-karazany ary rehefa manana problème ny olona dia isaorana an'Andriamanitra fa mba mihazakazaka mivavaka amin'Andriamanitra fa ny akabiazan'ny olona fotsiny indrindra ny jasy isika eto Ambositra rehefa mivavaka dia indraindray hadino ny fiderana an'Andriamanitra fa ny problème ny tanisana amin'Andriamanitra ary Andriamanitra ny maninona dia manoatra nysao hoe dia sao hoe dia menomenona ny rainy antsika ny efa mivavaka efa tsara fa fimenomenomana fa ny nataon'ny Paoly sy Silasy nideran'Andriamanitra izy ary fideranan'Andriamanitra zany tamin'ny alalan'ny hira no niderany an'Andriamanitra apasiviko atsika aloha fa ao Baiboly ao any amin'ny bokin'ny Daniel ao amin'ny toko 7 dia tamin'le hoe nasain'ny Nabucodonosor ny akohoka tamina sary vongana ny olona rehetra fa izy telo lahy ry Sadraka, Mesaka sy Abednego sy nety ny akohoka tamin'izy io dia nalasaka tao anaty lafaoro mirehitra afo dia tao anatin'io lafaoro mirehitra afo io kory zareo zany hoe anaty problème dia ny hirany nataony fa sany menomenona ho fagnainga dia farahidiny dia manakoriny dia ohatran'izao ny olona rehetra tsy misy magnino fagnainy ohatr'izao zay le menomenona zay fa tsy zay ny nataon'izy telo lahy ireo fa ny hira any amin'ny akalazao any amin'le hira hoe isika ny tempolin'Andriamanitra dia misy an'le hira le manao hoe isaorana indrindra ianao ry tompo Andriamanitra iny razana mendrika dia rasilaza isaorana mandrakizay zay zany na zao aza ny manjo ahy dia isaorana indrindra ianao ry tompo Andriamanitra iny razana fa mendrika dia rasilaza isaorana mandrakizay ninena problème manao aho Andriamanitra dia ohatran'izao kanefa na mizaly azao isaorana indrindra ianao fa ianao dia misararadrariny anao mahita hevitra masoa foana masoa ahy zao misy zavatra tsara apokanao ao faran'izao misaotra Andriamanitra dia vahan'Andriamanitra amin'izay sy nampaninona n'izy telo lahy ireo ny lelanafo ary lay mpandoro indray aza no ny teny hoe tena
magnatra anareo aho amin'ny rasy nataoko taminareo a de mialagna ao misiotsioka sy magnitsy agny rahan'andriamanitra anjely fahefatra miaraka mitologna aminao amin'ny problème anao a zay le tany amin'ny miatrika olana ianao a miderahan'andriamanitra na de manana fizaliana azy ianao a araka ny fomba fiteny bolana malagasy hoe andriamanitra sy omensiny zanahary sy omempondro fa ny olombelona ny besiasia miaiky any ianao ry zalahy tany Babilôna reo ny teny hoe ny razanahy de nanota izahay sy nanaraka ny didinao ary naikeo izay mety tena nanota misy ratsy mba nataonay matoa misy loza olona an'izao kanefa andriamanitra sa omena fondro agnao a agnao de deraina ihany agnao sa problème anao zao fizaliko zao andriamanitra agnao de mijanona ho andriamanitra voninahitra zay na le izy ka neny Paul sy Silasy rehetra zany a fideranan'andriamanitra sy nylazana tao a ny hoe inona ny hira nataony fa ko atsika katolika manko misy le fomba fiteny manao hoe lex orandi lex credendi ho azavako zay hoe ny lalan'ny vavaka lalan'ny finoana lex credend lex orandi lex orandi ny vavaka atao re te hamatatra ho inona no inony onona anankiray de henony fivavahany roatra anao zao mivavaka de miteny ataovy marary rakoto zay ny vavaka ataonao ny andriamanitra ny finoanao zany sa madio am'izay satria hita mivavaka anao mivavaka loza ho anona hifantatra mivavaka ny zavatra inony ao a zay le hoe lex orandi ny vavaka ataonao no halalana hoe inona ny finoanao ka i Paul sy Silasy reto de mino hoe andriamanitra mpanafaka de zay no hiraigna amin'ny teny français rehefa miteny hoe hymne zany a samy hafa hoe cantique rehefa jerevana amin'ny teny français manko reo teny reo de fantatra ny dikany le hoe nuance ny atao hoe hymne zany a de hira fa izy io a sy ho hirahirahanao fehezateny bambaray no hiraina fa mety mba nataonao hoe miady rima ve mandeha sy efatrefatra ve misy couplet ve zany hoe nandinika zany reo vokatry ny finoana ary natao zavakanto le izy maharary efa mikatra vo mahita hoe inona reny teny kanto indrindra hideranan'andriamanitra ry andriamanitra manerinerinao miseza fianotranana any amin'ny avo indrindra fa sosiny hoe jesosy eo tompo fotsiny fa tenina zay ny mahimina azy ny angaliana zay misy dikany ary ny atsika ny hira zavakanto aby ao a samy mamorona hira masina aby fa sy fotsiny hoe agnao tonga de hira fotsiny de hoe folo lakalaka kile sa azo atao azay ny fivavahany fa atao himna zay zany le izy de zao ary le izy ao amin'ny salamo ao amin'ny aiza no soratako eto le izy ao amin'ny salamo ao a misy an'izao hira zao amin'ny salamo a faha telo amby roapolo angamba izy iny le misy hoe kanefa masony ianao a ary mipetraka eo amin'ny hiran'ny Israely agnao zany rehefa mihira de miaso an'andriamanitra ho tonga araka ny olona zay ny salamo hoe kanefa masony ianao ary mipetraka eo amin'ny hiran'ny Israely de zao rehefa sorosorena anao manana problème mihira ary hira masina himna no ataonao mideran'andriamanitra ohatra ny nataon'izy telo lahy reo hoe de raina indrindra ianao ry tompoandriamendrika dera sy laza na misy aza ny olanako de tonga andriamanitra rehefa tonga izy tsy hoe tonga fotsiny am'izao fa manao zavatra asiny horohorotany mety miainga avy agny lavitra ny famahan'ny problème anao zay le horohorotany a fa manatona sy kelikely am'izay hozongozoniny am'izay le fototry ny problème anao sahala am'le trano le fondation le problème anao vo lavidavitra aloha agnao mihira fefa homanin'andriamanitra ny olona hamonjy anao sy hisauve anao sy hitondra famonjenao anao rehefa avy eo ataonao heninao misy teny efa akaiky anao le famonjenanao de rehefa avy eo akaiky kokoa ravaniny rindriny varavarana ohatra n'le fonsany tazonana ny Paul sy Silasy tena heninao am'izay tenao mivatagnanao tena mipitika le problème anao zay ohatra zay le izy fa mihira satria io lazay ny salamo hoe masony ianao ary mipetraka eo mihiran'ny Israely agnareo mivavaka nefa mijomoka fotsiny ohatran'ny sy boboka sy ny fibata ohatra zao fotsiny ohatra trondro mafotaka io fotsiny a mihira fa io hira io ny fiastonan'andriamanitra zay a ny atsika aza nalamesa tononona de misy tononkira fidirana foana ilazana hoe hira iny zay ny andikany hira fidirana e fiantsonan'andriamanitra hoeo a ary tonga de hoe samy mahalalan'ny agnao mideran'andriamanitra fotsiny de vahany ny olana fa sy miandry anao hiteny hoe vahao ny gadra anay andriamanitra agnay ve nandroka demonina ataonay taty Filipo de gadra indray ro nahazo anay fa mihira fotsiny izy agnao andriamanitra onona mahafinaritra va problème de mihira indrindra ny hirany voninahitra io rehefa anina agnao de mba mihira mitadiava hirany voninahitra anankiray igny fagnomezam-boninahitra an'andriamanitra louange
igny tena idirao an'Andriamanitra ohatra hoe mitady voninahitra anankiray ny aso tena tiako le ao amin'ny 430 sy 300 mioby ny asinao zahay de na igny ambony moto aho naky mieritreritra zavatra hafa aho de mihira moa taloha matahotra fasaka de rehefa mandalo amin'ny anabe fasaka mioby ny asinao zahay de miala ny tahotra anareo mety manana ny hira tianareo hafa anareo de zao zava-dehibe amin'ny finoana kristianina ny hira zany jereo tsara farafakeliny masina Paoly zany akoatrany hoe izy tena niainana zany sisy lasy de manahitana antsika pino izy ohatra zao hoe ao amin'ny Efezianina 5:7-20 ilazany Paoly amin'ireo kristianina tany Efesy hoe salamo sy hira matomboky hira masina no ifampiresaho ary hira fiderana no kaloha eo am-ponareo voninahitry ny tompo ary misaoran'Andriamanitra mandrakariva noho ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika mihira fotsiny anao sy voatery-teny hoe misaotra anao zahay fa anao de izay hira fideranao an'Andriamanitra hoe amin'ny mahandriamanitra azy de izay zany zava-dehibe zay Kolosianina 4:7-9 miteny koa Paoly hoe hoentin'ny fahasoavana hira ho an'Andriamanitra ao am-ponareo amin'ny salama makira fiderana mba amin'ny tonon-kira masina zay zany tenen'ny Paoly zay ilaina zany io mihira io tonon-kira masina rehefa ao an-dragno aza opa vararaka ro ifampiresahanareo mihira fa rehefa mihira anareo milamindamina de ozy sasana hoe agnay mamalapeo ohatrany goaika ny feonay ny misy karazana zany tena faible mihira de mety zay sa mampihira azy fa nakiny mba hoe hira masina zany mba lefalefanao an-dragno ao sy hoe de igny tontolo andro fa ny kilonga koa mba mila bariny zaka sy elidio sy ny sisa sy likokininitra mba henony kilonga fa mba maragna de fa sinao ritme hoe mandrapa-ndamindamina tragno manamatraka sakafo de mba mandefa hira aho na de le hira firana fanampin'ireny alefanao milamina de misesy ao hira katolika moa rofina amijony akoatra ny aty amin'ny radio Maria ireny manala sorisory mamaha problème ao niatrikolagna anao hiresaka amin'olona mampatahotra anao de mikeno hira masina fa efa vavaka reny fiderana an'Andriamanitra ny an'Andriamanitra zao mandrakariva ny sekrety aza tonga de miteny amin'ny olana anao ohatra zao fa sa voatery hilaza ny olana anao fa anao le mametraka ny toeran'Andriamanitra sy fahatokisana azy araka ny teny kito hoe profony finoana ny fihirana io satria ao anatin'ny tonon-kira zay ataonao hiderana an'Andriamanitra iny no voalaza ny fitokisanao azy tsara de tsara aby ny tonon-kira ny hiratsika fa indraindray sika hiran'ny katolika zay ozy ny obolana agnambanivohitra andinin'ny fahatelo rohay fa sahay tonga amin'ny farany fa ny hira io indrindra salamo misy latsona hoe doxolojia fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra hoe de raina ianao orira fa manoatra an'izao zao de isaorana koa anao ry zanaka fa manoatra an'izao sy zao ary isaorana koa ny fanahy fa manoatra an'izao sy zao rehefa farananao amin'ny andinin'ny farany ary zany reny hira reny de hitanao le izy ao de zay zany le izy manambara ny finoana sy fahatokisana an'Andriamanitra ny hira fiderana zay ataontsika io zany filazasy hoe ianao zany anaty situation tena hoe tena tratrolana ianao de alao tahaka i Paoly sy Silasy alao tahaka izy telo reo ankizy telo moa ny filazan'ny soratra masina azy eo amin'ny Daniel 7 fa midera an'Andriamanitra reo dia sy mampaninina azy ny lelafo sy mampaninina azy ny giadra fa vahan'Andriamanitra zay zany zava-dehibe ny hira veriky farany le teo hoe fiasonan'ny fisin'Andriamanitra hanakaiky anao io ny tabataba ny teny rasy ny asa saina be loatra vao mainka igny mampandositra an'Andriamanitra fa rehefa mihira ianao tontolo miasina mozika masina no henonao de manatona anao Andriamanitra ary rehefa tonga eo Andriamanitra manao zavatra izy de tadio izay hoe etape sy dingana zay hoe horohorontany aloha toatra mbola ny lavitra sy henonao iny le teneninao hoe hivava rety olana akotia nefa ohatra efa misy fanantenana kely aho mandeha zay le horohorontany rehefa aveo toizanao hiany hira dia kiozongozona ny fototry ny problème anao sala mifototry ny trano ny fonja ny tazonana andreo pitika ho azy ny savily sy ny karesaka sy ny gadana sy ny vasety mivaravarany problème anao va ny olana anao ary tadio fa misy dikany symbolika le hoe teo ampisasahan'ny alina dia ny vavaka sy ny hira ary nanome voninahitra an'Andriamanitra Paoly sy Silasy le hoe alina io amin'ny soratra masina le hoe misasak'alina de le fotoana ny fisalasalana verihevitra ianao ohatrany hoe manirery sy misy aiza ny anteherana satria fa amin'ny alina anao maky de rery reha maninina amin'izao alina zao reha hirery mba hamozy ohatrany le olona mipetraka amin'ny tanàna tokana rany
azonareo de ohatr'izay le hoe ilana an'Andriamanitra de mihira ianao fa tsy hoe alina de hiandry amin'ny 12 alina ny hoe iny moa zany de raha narabaky teny ohatra neny any ty de amin'ny filo loha zao miandry amin'ny sasakalina de mba policisy lahy le alina io mety amin'ny 7 maragna mety amin'ny 2 tolakandro amin'le fotoana mampisalasala anao amin'le fotoana mampanirery anao amin'le fotoana ianao tena mahatsapa hoe sarakolona ianao miatrika olana samirery de mihira mivavah ka afaka miteny ianao zany ny manosika atsika hira manko de lazay salamo faha 13 hoe na de mandeha amin'ny tany aloky ny fahafatesana zao le problème isan-karazan'ireo de tsy misy atahorako fa eo ianao manohanay compagnon de voyage manoatra an'izao ohatran'le mpifankaty miara-mandeha raha tsy misy mampatahotra fa agnao miaraka amiko na mandeha aminaty tany aloky ny fahafatesana zao de tsy matahotra satria eo ianao zay le mihira zany zay ka tadio ary ny délivrance hirahiratsika io so amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta alleluia ohatra zao saizay mihira moe voninahitra Andriamanitra vahan'ny olagnanao hirao Andriamanitra manatona anao izy de sala aminataony tamin'ny Paoly sy Silasy dia zay jereo tamin'ity amaranako azy tanteraka hoe mihira izy de nisy le atao hoe afaka izy tamin'ny gadra problème mandavanandro sy tena fiainana io fa tamin'io tantara io koa de nisy fahafahana délivrance spirituelle satria nahoana ry Géolier mianakavy tamin'izy tao pozina tonga de niova fo de nibebaka ary izy mianakavy niarany bebaka natao batemy aby hitanao Andriamanitra rehefa maha problème anao tsy maintsy misy problème manonona hafa mivaha koa ary ny azy aza problème mangeda satria ikina ny fiainany mandrakizay rehanao zany zao misy problème de ovan'Andriamanitra ny fiainanao de misy olona hafa noho ianao miova mahazo fahasoavana famonjena hafa ihany koa azonareo de vita koa am'izay ny asa missionnaire fitoriana vaovao mahafaly engany asika hisaotra an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ka amin'ny fiainantsika manontolo de hira hoe sara indrindra ianao ry tompoandriamanitra indrazana fa miandrika de rasilaza nenenina mahazo ahy agnao de isaorana mandrakizay zay